afaka eo elah be ny mpanakora. Izahay izay avy aty amin'ny distrikin'i Analalava Sojabe dia magnano fagnambaragna etoana fa tenimieranay, jerinay, nandifasagna ireny solontegnanay nandeha agny Antananarivo izay nitarihin'ny Président Régional Kibey nitaky naneho ny hetahetanay ndraiky alahelonay. Iraka anay izy ireny dia izay raha tapaka tagny jerinay. Magnaraka izay, miangavy koa zahay amin'ny Andriamatoa Mamizara Jules ndraiky valilahiny avy ao Maromandia Privot, aza misambotra fahefagna anay areo, zahay ato Ambodiady, anareo agny ampielezagna tsisy raha hainareo, fa zahay atoa tompiny raha toy, zahay tompiny lakile, aza misambotra fahefagna atoa reo eh, manomboky niany, tsy jerinay raha atanareo agny. Fahatelo, mitaky izahay ny hamoahana ireo zanakay avy aty amin'ny Sofia, avy any Antsakabary, Befandriana, Mampikony, Port Bergé, Bealagna, izay nigadragadrana tsy amin'ny rariny tahaka misy kisasy manaoka. Miangavy izahay ny hamoahan'ny fitondrana foibe zareo ireny. Magnaraka izay farany, mikasika Colonel Nilson, izahay mitaky ary efa niezaka nitaky tsy mankasitraka ny hevitry fanjakana amin'ny fangadrana azy fa tsy hitanay porofo. Atantanagna maty Antananarivo tato Antananarivo, mbola velogno be aho dia mangato koa izay ny hamoahagna azy amin'ny gadra amiagna malalaka ary zahay vonogno hitologno hatramin'ny farany fa zahay eto. Mandrogno fa izy koa kisasy izy koa zay Sofia koa mba hagnano eh! Misaotra place. Ny fiainan'olo letsy tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be.